Miarahaba antsika izay mahita ny video indray androany a, manasa anao haraho hatramin'ny farany ny fampianarana izay ho ataontsika eto a, dia aza adino ny manao partage rehefa vitanao ny fijerena ny video. Be da be tsika no mitaraina hoe tsy manana rapidité rehefa mianatra mitendry, misy amintsika indray sahirana rehefa mianatra hira, dia eto izany misy exercice ampanaoviko anareo dia raiso indray ary ny gitarantsika. Ny ratsan-tanantsika zéro, un, deux, trois, quatre. Zay ny ato amin'ny main gauche. Ato amin'ny main droite indray dia P I M A zany hoe pouce, index, majeur, annulaire zay le hoe P I M A. De zao a ny P I ihany no ampiasaintsika amin'ny exercice androany. Na inona niveau anao mila manao an'ity exercice ity foana ianao. Ohatr'izao le izy. Manisy tsika. Un, deux, trois, quatre. De ity un a, de ity ny deux a, de ity ny trois, de ity ny quatre. Ao a, zany hoe. Vita zay de misaka. Misaka indray. Dia tohizanao izay. Ny fanaovanareo an'izay isan'andro isan'andro dia tadidio fa manampy be anareo mba hanana rapidité dia hamolaka ny tanana. Ny tanana rehefa zatra mihetsika dia mora aminazy ny ampanaovina zavatra. Tohizantsika indray ary. Ity indray exercice ohatran'izao. Ity sy ity miaraka, ny un sy ny trois dia ny deux sy ny quatre. Dia avy eo indray trois sy ny un dia quatre sy ny deux. Izany hoe. Dia misaka indray. Dia tohizanao hatrany amin'ny farany indray izay. Izay anankiroa izay ny exercice-tsika androany dia mazotoa mianatra tompoko.